Raha hifidy ny copie coller Njila, alefaso sms ny KP espace Njila amin'ny 032 32 1 2 3 4 5. Raha ho avy ilay andro hiovako fo, andaozako ireo titrako niarahako taminao. Ho adinoko ny omaliko, nitondra ny fiainako tamin'ny ny aizina hatrizay tsy nahitako hazavana. Ireo teny maloto fambarako nameno ny vavako, nankarary sofina ny maro. Ho soloko ireo. Anisan'ny aza mbola mandeha aloha ndry ry. Maika be izy. Anisan'ny nankafihany izay hoe vazovazo taloha izay ny mpitsara i Anja tao anatin'izay satria nitsangana izy nankasitraka ny prestation anao satria haiko ianao fa tsy nahita izao fa variana be amin'ilay solomaso. Inona no hafatra manokana mety hoe ho atolotrao ho an'olona manokana ihany koa ve? Ny voalohany indrindra aloha dia mankasitraka an'ilay olona nanohana rehetra na ny tato anaty salle na any amin'ny fahitalavitra fa ny tena mankasitraka kokoa an'ilay olona alaiko tahaka fa manohana foana izy hatramin'izao dia misaotra ny TV Plus nanao an'izao hetsika izao. Ampy tsara izay teny fisaorana izay an! Atolotra an'i Rindra Dupré ihany koa ny fitenenana satria efa eny aminy eny ny micro. Za koa hisaotra anao an, satria mahafinaritra be ny fomba fangalanao tahaka an'ilay olona alainao tahaka. Eny am, anao zany an anisan'ny candidat hoe vao mipoitra avy any dia hita hoe misy fitovizana akaiky be an, dia le mimique, le fangalanao tahaka mimique any an tena hita dia tazana be. Dia mangataka kely aho an, eo amin'ilay feo an, ezaho ampiana puissance kely aa, mba hanakaikaiky kokoa ny feony. Misaotra. Misaotra anao ihany koa.